Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy 19 septambra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 20 septambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny rano na izany aza, entanina isika mpampiasa ranomasina mba homanina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, rahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Vangaindrano. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra ny any atsimon'i Vangaindrano. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, Hahery indraindray, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabo, hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjana an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana fitsiokan'ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.